Magnano mbola tsara atsika jiaby harivariva ty, akory aly aby atsika, ino vaovao maresaka. Wassalamo alaikum warahmatullah wabarakato, sabak khair. Alohan'ny hidirantsika agnatin'ny fandaharana, hibahagna toeragna eto ary isaorako mitafotafo ny député ny Majunga dia député afakandro. Dinidiniky nataony tamin'ireo tompon-kavana tagnatin'ny sambo AW igny lavalava koragnandreo ho tandrignesantsika jiaby eto, bôkô tsika miditra amin'ny ankapobeny ny politiky generaly zay tsy ahitana fanafana. Tsy hoe tsy ahitana fagnafina fa reo tsy tia tsy tia lala mihitsy hoe ny fahoriagna an, ny jaly mahazo ny vahoaka malagasy ka eto misy hira nifidianako tsy malaigny olo za fa Nisafidianako hira ty ho an'ny tôpin'ny sambo manokana dia zandrilahy Abdala Rosalie. Ho an'ny tôpin'ny sambo manokana fôtony tsy hoe tsy magnandrano anao zandrilahy, tsy hoe tsy mikofoko anao zandrilahy fa Maro ny raha mahagaga. Ataonareo karaha fiaignan'ny vy lava ao am madame chabot, ao am Monaco, ao am Chicago na am Boro. Kabary mianjady amin'ireto vahoaka very zanaka. Ary ny mahagaga, tsy henonareo ary tsy mba arahinareo hoe manana porofo anie reto vahoaka very zanaka reto e. Tsy falainana anao zandry lahy fa nahagaga na lany fagnahy mahabe vava anao zay, ny fahaizanao nivolagna zay. Ny any vavanao ny sopi- ny sopironao. Tsy magnegna olo eto fa zao izy fa hidriky fanjava roe karaha ataonareo sôma le fiverezan'ny zanakan'olo nakà nambarako teto. Anao mety mahafoy zanakanao matoa anao mangigny en tant que anao tompony sambo or ninao tokagna zandry abdala aza atao fisaoma hum aza badobadoegna le vahoaka mahagaga. Tsy haiko anao ino antokonao, za tsy mipidriky politika eto, fa ny mahagaga matoa minisitry ny sport nasaky nitsangana, tsy haiko na un mois izy na firy jours na firy semaine après, Mampanontany tegna hoe izy ty ma port ndraiky sport ministera raiky sa hoe samby manafo amy tanàna de mifampiaro? Ino ambarako tary? Aza andesinareo kabary ty madame chabot ao ma- kivy lava ao kiboro. Ao Chicago ao tsy haiko Monaco kabary ty. Abdala. Io edy e. Ndranahary tsy ambinao ny ainkia, ambin'olo maray foana. Mibaby aminao kabary zo io. Ay anao tsy miteny. Ay anao tsy arenesam-peo. Mbola indraiky anao niteny teto. Ary ianao niteny mbola be vava be miaraka amin'ireny ray aman-dreny manan-janaka anatin'ny sambonao ireny. Anao zay anie miala tsy afaka. Na mitsangana i Moustapha minisitry ny sport, na mitsangana i Nina, na mitsangana i Mokotary, ah, na Moutardy tsy haiko azovy, anao miala tsy afaka, anao tompon'ny sambo, anao nivarotry billet, 30 ain'olo anatin'iny zaka iny. Mba eritreretinao leroa zany. Donc, Atsika koa manao kaonty, atsika tsy manao kaonty ny mosquito karaha ataon'i Rajoelina mikaonty mipody afara. Fa izy koa tsika manao kaonty zany, anatin'ny ray volana, 65 olo tsy hita ny maty tamin'ny fanapoizana ara-tsakafo, tsy haiko 36 tsy haiko 35, zeo koa ny anatin'ny sambonao 30, donc zany atambatra jiaby reo 65 zanaka malagasy tsy hita popoka, ny maty ny maty, de nareo Zaho tsy miteny hoe nareo croiser les bras fa nareo tsy arenesam-peo. Manao karaha ankora voatsoa ao nareo mangina ao. Ka mitodika minisitry ny transport maritime zao. Andraikitrinao io minisitra ny transport maritime fa tsy andraikitry ny sport. Raha tokony ataon'i Moustapha minisitry ny sport mandeha miady amin'ny FIFA izy hoe sokafo kianjan'i Mahamasina fa tsy any an-dranomasina. Angaha any an-dranomasina misy stade? Hum? Any an-dranomasina anie tsisy stade. Minisitry ny sport zandrilahy Moustapha. Fa ziny Abdala anareo jiaby orange mandarine tsy haiko voangy say mitsangana. Fa ziny koa zao ao zandrilahy Joakimo ao Mindrahoma ao zandrilahy député honorable Afakandro Christian ah taimbava anareo maro. Ataovy basy taimbavanareo zio e. Zao anie ny tenanao zandry Abdala. Anao mahay anakay. Aza miteny anao hoe tsy mahay nanakay. Zao mahay nanao. Fa nisy santionany teto dossier raiky naboako aminao resaka location nataonao tamin'ny anabaviko nangala location quad taminao. Vava be nataonao nandreo. Ka ny anty aia le vavabenao e? Zahay fa ela niteny teto hoe napetraka anay fanontaniana tamin'ny DG na PMF tsy saky ny mamaly ndraiky ny ankia na kaya DG na PMF na andeha aia minisitry ny transport maritime le appareil nipetraka izahavana par satellite ny sambo miditra sy miboaka tsy sakinareo valiana satria tsisy anaovanareo afera malotonareo an-dranomasina ka mazava ho azy De miteniteny foana nareo amty resaka sambo ty, ny teknisiana, ny malala resaka sambo efa manazava, efa miteny fa tsisy marina jiaby zaka teneninareo, anareo mbola mikalizo to laolo e, antena koa fa bado mba henoy le mana- manam-pahaizana. Mba henoy le olo malala zavatra iny. Fa anao fa sady fa bado, anao mbola be kalizo koa. Lavalava resaka nifanaovan'ny honorable député Valilako Afakandro Christian tamin'ireto ray aman-dreny niresaka taminy. Isaorako azy. Izy koa karaha ataony Honorable Afakandro Christian io ataony député jiaby Madagascar aa tonga saina io fanjakana io fa anareo députin reo voapendy pesosy izy boko nambarako anareo iny izy jerevo aminay ambario be ao anosy be député nay miteny non izy tsy miteny Resaka tourisme io aminay Ambariho be Anosy be ao io any sisa lozina anananay. Ah député nay tsy hainao hiteny. La banane andeha hiteny io quelle heure koa. Zay mba maniry hoe mba hanana député karaha afakandro. Ny malagasy rehetra mba maniry Mba hanana député mazava fo, miresaka, midina, mihaino vahoaka ary miaro vahoaka. Fa députin sasany de tegna le députin. Aleo henotsika ny resaka nandeha androany. Eto dia ialako tsiny amin'ny voalohany fa tsy de tonga lafatra loatra le fandraisam-peon-dry zareo kanefa ndraiky ezahako amin'ny maha technicien journaliste caméra- cameraman zao resaka audio vidéo hoe ho tratrariko ny ezahako Ny tena marina, niezahako namboarina le feo. Iarahantsika miheno eo amin'ny 30 minitra eo. Miarahaba an'ny mpanaraka ny page-n'ny Monsieur le député ary faly sy mankasitraka ny fandraisan'ny Monsieur le député anay solontenam-pianakaviana ato anatin'ny tokantranony amin'izao andro sy ora izao. Ny antony anantonanay anazy moa izany dia tsy inona fa ray aman-dreninay eto izy, izy no nanaiky, vao nitaraina izay dia izy koa tsy nitana, tsy nanao tana miepaka fa tonga dia nandray ny fitarainanay hoe tsy maninona fa ho raisinay. Dia ny mampalahelo, omaly izay président nanaraka an'iny interview nataonao iny mikasika an'iny fanapoizinana iny fa indrisy, Adinonao izahay izay aty Majunga, cas-nay manko tsy izany fa le sambo very iny izany ny cas-nay. Nanomboka le 19 izay président mitaintaina, miasa loha. Nefany tsapanay, fantatray fa tsy maty havanay ireo fa velona soamatsara any fa tsy fantatray fotsiny hoe aiza sy aiza. Maro ny hypothèse hita eny amin'ny Facebook, tambazotra tserasera ary tena manakorontana ny sainay mihitsy izany zavatra izany. Koa mba manainga anao mavesatra Président mba hijery manokana anay aty à Majunga aty mikasika an'io sambo io fa tena tady tsy ho heno izy io. Eto koa za dia efa misaotra indrindra ihany koa ireo fitondram-panjakana izay efa manao ny ainy sy ny zavatra fa izany mantsy tsy hoe tsisy dikany fa misy dikany ny zavatra nataonareo fa ny objectif dia mbola tsy hita ny havanay ka jusqu'à ny fangatahanay izany hitohizany io fitadiavana sy fikarohana an'ireo havanay ireo jusqu'à hita izy ireo. Izay izany no tena hoe objectif anay amin'izao. Mihena izahay io, mihena andro aman'alina satria efa ny sasany aminay eto fa ohatry ny fa very, fa ohatry ny tsisy espoir intsony amin'ny fahitana ny havanay. Fa izahay dia mangataka président, tohizo hatrany ny ny fikarohana an'ireo havanay ireo mba ho hita izy ireo fa mitaintaina izahay havana aty Majunga. Misaotra indrindra. Ya, ao anatin'izay zany misy milaza manko ny hoe tamin'ny fotoana zany satria niala le 16 teto zany io sambo io ary raha tokony ho izy zany le 19 miditra any Comores tsy ohatran'izay dia misy niteny hoe. Le 20 mbola misy olona zany afaka nifandray amin'ny numéro n'le olona zay miaraka amin'io sambo io. Ka tokony ho hamarinintsika zay zavatra zay hoe nisy ve zay raha zay sa hoe tsaho foana satria miparitaka zany zay zavatra zay hoe inona moa mahatonga an'le sambo tsy tonga raha tsy tonga le 19 zany izy teo tsika nikoropaka jiaby hoe aiza misy an'io sambo io amizao fa maninona tsy tonga nefa mbola le 20 mbola nisy olona afaka nifandray zany amle telephone-n'olona anakiray tao anatin'izay ka Tsaratsara zany hisian'izay zavatra zay mba tsy hipetraka tsaho manomboka eto zany hoe mi-existe zay zavatra zay sa tsy mi-existe. Izy izy no afaka tena manazava izany. Misaotra betsaka nanome ny fitenenana. Ny fiarahabana moa efa nataon'ny namako teo aloha teo, angamba efa ampy izay. Voalohany teniko izany an, dia izahay mihitsy, izaho miresaka izao no nifampiresaka tamin'izany. Ny zoma alina, 22 heures dix, rehefa naheno an'iny filazana iny izay hoe very ny sambo, tsy hita, dia niandry ny hatory ary nitaintaina hoe aiza no misy azy, aiza no misy azy. Tsy hita izay natao tamin'izany fotoana izany fa dia nisaoma an'ity telefaonina ity no natao. Niantso isaky ny minitra, niantso isaky ny minitra, kanjo nahazo izahay. Dia izy, iny vadiny, nifampiresaka nivantana tamin'ny telefaonina tamin'azy. Allô, allô, ary ireo izany efa misy fampiantsoana, papa sy mama. Tsy misy olona hanao mama an'io izany any raha tsy ny vadiny. Vao nahazo an'io appel io za, miresaka zao io, dia nihazakazaka za nandeha nankany amin'ny Abdà, amin'ny andro alina. Tany moa izany dia ohatran'ny tsy dia voaray ara-dalàna, fa ny andro alina. Dia nody. Ny marainan'iny, mbola tsy afa-po tamin'izany, mbola nanatona an'azy ihany. Président, zay anie nahazo appel e! Aa, andao antsika hivory any amin'ny région, any amin'ny gouverneur. Rehefa tonga tany amin'ny gouverneur zahay, zay mianaka zao, dia tsy nampidirina za. Abdala mihitsy no nandrara anakahy, nilaza fa aa, tsy azo idiran'olona maro aty fa mijanona anao papa. Doza fa ahoana? Aa mijanona aloha. Nalahelo za tamin'izany kanefa zay moa zany ny lahatra ndry zareo ao de tsy maintsy nanaiky za. Ny vinanto koa zany no nalefa niditra tao. Rehefa niditra tao izy de ny zavatra nisy tao zany araka ny voalazan'io vinanto koa de hoe tsy ni-accepter-ndry zareo zany le appel. Indro nefa minitra vitsy tao afaran'io za moa mitsangana eo an-tokotany rehefa nivoaka ny fivoriana avy ao zany, eo an-tokotany eo zay mivorivory amin'ny escalier eo, nantsoina nahazo indray ni-sonner le téléphone, dia nikasokasoka, dia asimo kely no nilaza fa message zany, amiko aloha zany ohatran'ny tsy tsy marina aminakahy zany le hoe téléphone mi-sonner message, tsy marina aminakahy zany, dia gouverneur moa tamin'izay nilaza fa hoe ameo anakahy io numéro io, hoe alefako any Antananarivo, ny valiny zany tao aorianan'izay dia hoe tsy marina io appel io. Teo zany no natohina anakahy ary nampifamaly kely anay samy tany. Hoe tsy marina io appel io dia hoy za, lehilahy lehibe za. Haiko ny zavatra tsy marina, haiko ny zavatra marina. Fa nahoana moa no mihamarina an'io raha ohatra ka ato Antananarivo anay zao miaka poste hanamarinana an'io. Ah zay efa naka tany Comores koa. Mbola tsy marina ihany koa zany teninareo zany koa. Satria nahoana? Rehefa nataonay anie ny localisation tamin'iny 22 heures dix iny, tamin'io appel azonay io zany dia anelanelan'i Somalie sy Comores zany no nisy an'ilay appel. Ka any amin'i Somalie zany no tokony namarinina nahazo an'io appel io fa tsy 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 ni-viser ato Comores. Zay moa zany tsy afaka nanao débat loatra tamin'io satria efa somary efa samy feno zany zay tamin'izay fotoana zay. Taorianan'izay, nipetrapetraka indray zay eo amin'ny akay, fipetrapetrahan'olona eo amin'ny Abdala eo, nandeha indray ny appel nahazo ary ni-enregistré. Le firy? Sabotsy le zay avy ery amin'ny gouverneur. Le 21 zay? 21 21 io. Zay avy nivory avy ery dia namantana teo amin'ny Abdala dia nandeha ny appel. Rehefa nomenay an-dry zareo io appel io dia mbola nolazain-dry zareo fa hoe tsy marina ihany nefa niresaka mifamaly. Ka eto izany dia ho ampahalalanay anao Monsieur le député izany appel izany mba ahafahantsika manao ny analyse hoe appel normal ve izany sa izay izany dia. io miresaka io, angilam-peo angamba. Allô Allô Est-ce que je peux passer Est-ce que tu peux me passer le, la propriétaire de ce téléphone là Parce que je suis sa famille, je veux lui parler. Allô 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 Responsable Qui est le responsable Mais vous êtes où? Mais ce téléphone est à qui là? Raha fazahoako ny feo teo zany tsy message mihitsy fa tena feon'olo mifamaly igny ary mbola niezaka namaly tsara zany le olo nefa le numéro io. Misaotra anao Monsieur le député. Hotohizako le fanazavako. Rehefa naseho tamin'ny rehetrarehetra zay nanatrinarika anay teo zavatra zay dia mifanentanana anakahy zany. Ny hamaroany tsy afeniko eto anatrehanareo fa izay zavdala dia mifamaly mihitsy. Tsy vitan'ny teo ankalamanjana teo. Lazainy fa manitsy ao zahay raha nampiseho an'io appel io. Tany amin'ny port tamin'ny antsantsa tonga iny. Andeha tamin'ny antsantsa andeha. Za nanao volontaire hoe avelao za mba andeha hitady an'ny zanako, zanako lamako zany dia any. Dia asio kely nandrarana ka teo zany tena natolonaka mihitsy. Satria monsieur le gouverneur mihitsy no niteny direct tamiko hoe anao nga mamo. Hoy izy monsieur le gouverneur fa ahoana ny ilazanao anakahy mamo, anao mena maso hoy izy. Hoy izy raha tsy nahitako ny zanako za efa miady tsy natory mena ny masoko. Any hoy izy tsy azo andehandehanana fotsiny. Hoy izy andeha ety fotsiny hoa za fa hitady ny zanako ireo olona rehetra rehetra ireo nambaran'i Atsimo zany manan-janaka daholo fa anao mijanona. Adala moa tamin'izay. A, avelao izy handeha. Adala zany namerina. Hoe ho atao solontena ny papany. Satria ny papany zany no alefa dia misy atao papa millier zay, ankoatr'izay ity. Dia za zany saika hoe handeha koa fa za mantsy tsy nalefako nareo. Dia tsy fantatro intsony zany zay tao aoriana zay fa zay hoe efa samy kely tamin'izay fotoana izay. Dia tsy nandeha za, tsy nalefako. Zay zavatra zay zany tena anisan'ny mahatonga ny ankavitsiana. Satria sambo antsantsa na olona zaka aza zany. Nefa za mampiahy anana izy ary inona ny antony. Teneniko tamin'ny gouverneur, inona ny antony. Ao izy monsieur le gouverneur fa any ozy izy tsy azo andehanan'olona taitay fa ianao taitaitra loatra. Fa sao dia ianao indray ny anahirana eny lalana. Ary marina zany fa za taitra eny lalana. Satria ny antony tampoka aminakay ny zavatra nisy. Rehefa miverina avy any ny antsantsa, za moa tsy tsy mandry andro aman'alina mieritreritra. Ary za efa efa tsy tompon'ny tenako intsony zany e. Aleo ataoko an'izay le izy. Tonga ny APMF avy eo. Directeur ny APMF eto. Sy solontena ny antsantsa eto. Solontenan'ny ray aman-dreny avy any eto ihany koa solontenanay avy any zany. Nilaza fa tsy nanao izay farany takonay zay fa tsy nahita ratsy. Teo moa zany tsy fantatro hoe zay angamba ny fanazavan'i monsieur le directeur ny APMF. Za hozy eto dia manadio saina anareo rehetra rehetra. Ary ny tsikaritrako tamin'izay hoe mety za mihitsy angamba ny nasiany an'izay fitenenana izay. Tsy afeniko zany. Raha satria za efa mpiteniteny matetika loatra. Hoe sainanareo amboarina. Fa ny momba ny sambo dia ara-dalàna papier, ara-dalàna ny ara-teknika. Tamin'izay moa dia efa nandray fitenenana indray za. Nanontany ny président, directeur ny APMF, hoe monsieur le directeur, Ny ara-papier tsy idirako. Fa amin'ny maha teknisianina anakahy ny teknika no idirako. Anao milaza fa ara-dalàna ny ara-teknika io sambo. Taiza zany nijanonan'ny AIS farany? Taiza nijanonan'ny AIS farany? Automatique identification système. Satria antsika mitady milioulioa dia karazan'ny mitady mandehandeha fahatany. Raha tsy misy an'izay point ahafahantsika miainga zay. Satria eo an'izay ijanonan'iny farany zany antsika no mijery ny courant d'eau. Hoe mianatsimo sa mianavaratra sa nankary, zay vao miainga mitady. Fa antsika mandehandeha fotsiny ohatran'izao. Ampitson'iny moa izy iny zavatra hafa mivantana. Nantsoin'i Abdala indray zany za. Za. Sy ny namako dia nivadika. Nampanatrehany ny gouverneur. Président ny transport, directeur ny APMF, chef de mission ny Atsantsa, niteneniny teo ampahabemason'ireny olona ireo, nolazainy fa manendrikendrika anazy fa tsy tampoka intsony Monsieur Romiana ny zavatra ataonao fa ianao manala baraka anakahy. Lazainao fa tsy misy AIS io zavatra io. Tsy misy gilet de sauvetage io zavatra io. Tsy misy VHF io zavatra io. Io sambo io zany. Zay le zavatra lazainao. Io sambo io. Araka ny feo nandeha dia hoe lazainao fa nomeko vola bonony ny ray aman-dreny papan'i Olivier mba tsy hiteniteny foana. Teo anatrehan'ny gouverneur sy ireny olona nolazaiko teo ireo fa dia gaga za. Monsieur Monsieur le Président, olobe anao. Be reto miatrika antsika reto, aza manao fiteny otran'izany fa re olona rehetra rehetra miatrika antsika ireo naheno an'iny resako taty. Nanaiky moa ny directeur ny APMF tamin'izany fa tsy niteny an'izany. Tsy tsisy an'izany tary izy. Oza iza ny olona niteny an'izany? Fa amiko izay olona niteny an'izany dia sarimbary. Fa ty resaka ty tsy atao resaka sarimbary tsony fa efa marary anay. Raha marary Anao zao mitoria anao amiko ve monsieur le député ny zanako namako iny very any mbola atao teny otran'izany za tsy mety aminakahy zany ka eto zany antsika milaza hoe tsy sasatra mitady fitondram-panjakana isaorana manokana ho an'izay mahafoy tena mitady isaorana manokana fa le fiteny hoe tsy sasatra mitady hoy zay hoe efa sasatra tsika tamin'ny fahitako azy. Satria antsika matoa efa nanafatra avion spécialiste, appareil henjana manara-penitra avy any Maurice, dikan'izany efa tapitra tableau tsika. Nefa mbola mangataka antsika rehetra rehetra ihany zany zaho hoe sao mba mahita hevitra hafa indray amin'ny fomba ahitana azy. Ka feheziko zany ny teny. Za zany eto dia mangataka aminao Monsieur le Président ny République mba hanokatra fanadihadiana fa amiko manokana maro zany ny olona tokony ho antsoina ary ampidirina ankety amin'io zavatra io mba tsy hilazako fa tonga dia ho teneniko tompon'ny sambo aloha voalohany ny APMF faharoa. Fanadihadiana zany. Tahaka an'ireny nataonao tamin'ny poizina ara-tsakafo ireny fa afa-po zay nahita iny fodiana iny, iny fanadihadiana iny. Ka eto zany ny hoe tsy maty ireo olona ireo fa velona, amiko fampangina gisa zany. Safosafo mampangina fotsiny zany fa tsy hitako mihitsy zany ny fahamarinan'izany satria tsy misy olona anakiray milaza fa hoe ity ny porofo Fa velona ireo olona ireo. Ny porofo ilaiko izany dia hoe za no nitelefaonina tamin zareo fa velona ry zareo. Rayan no nifampiresaka tamin zareo fa velona ry zareo dia ampahalalao anay ray aman-dreny. Ka amiko izany dia ny farany dia hoy izy sao dia tsy tokony ho lany andro amin'izay intsony antsika fa tokony efa hiakatra amin'ny sehatra hafa indray ny fanokafana ankety momba an'io zavatra io satria raha ara-dalàna marina ilay sambo Dia tokony ho hita foana zany ny point nijanonan'io appareil manara-penitra io. D'accord. Alohan'ny handraisan'ny hafa fitenenana moa zany an, mazava amintsika angambany ny fanazavana izay nentiny teo. Dia anjaran'ny hafa koa zany mametraka fanontaniana koa, fanazavana koa rehefa avy eo. Fa manana soso-kevitra ao anatin'izay zany ho ampitaintsika fitondram-panjakana koa. Marina izay. Mbola tsy tokony ho kivy tsika, tena marina zay. Ary raha ohatra ka hoe ataontsika entre Kenya sy Somalie, Tanzanie moa zany no nijanonan'ny appel farany, tsy ohatran'izay? Misy ve ny localisation natao? Ya, raha ohatra ka misy an'izay zany normalement zany an, tokony ho jerena zany ny mahakasika an'izay ataontsika hoe ny firenena any Mozambique, ny any Tanzania, ny any Kenya. Ny anontaniana koa satria za mahita rehefa misy tantsambo very reny na fefika avy any Somalie na avy amin'ireo toerana ireo, elaela ireo zay vao tonga amintsika aty. Tsy vitan'izay zany mbola tazomina koa iny, tazomin'ny tompon'andraikitra amintsika aty, zay vao miakatra any Antananarivo, eo angambany zay vao mahafantatra ny firenena misy azy. Tsy fantatra moa zay mahakasika an'izay zavatra zay fa ny anahy moa zany ny anampiako antsika eto ny hevitra ohatran'izay. Mba ampitaina mpitondra fanjakana zay hoe zao no tokony ataonareo nefa koa tsy manakana koa hijery lalana hafa koa raha ohatra ka tokony misy azy atao. Fa za dia efa miteny aminareo anjaranareo a no manaitra ihany koa ny fitondram-panjakana koa manao zaho amin'ny maha solombavambahoaka ahy dia mila manao koa nareo. Io a aina io tsy firy io ary a manana zo reny olona reny na velo reo a na maty reo a manana zo. Indrindra koa ny fianakaviana izay napetrany, ao ny vady aman-janany, ao ny mpiray tampo aminy, ao ny ray aman-dreniny, manana zo izany. Tsy tokony avela mandehandeha ho azy izany mahakasika an'io zavatra io. Zaho aloha dia ho namanareo amin'izay alehanareo rehetrarehetra azahoanareo ny rariny. Satria io tsika samy tsika zao rehefa tsy mifampiaro tsika, tsy mifampitahy tsika, iza moa no hitahy antsika eto? Adidintsika rehetrarehetra zay. Amin'ny maha tompon'andraikitra ahy zany, za koa mba tia zavatra mangarahara koa. Mba tiako zany mivoaka ny tena marina amin'ity zavatra ity satria betsaka ny siotsio mandeha amin'ity zavatra ity. Tsy diso ny zavatra nolazainao teo. Na ny tombony sambo, na ny APMF, na ny douane. Ireo rehetrarehetra concerné ao anatin'io zavatra ity dia tokony mandalo fanadihadiana. Zay no tokony ho izy zay. Ary tsy maintsy ho tonga amin'izay tsika raha ohatra ka contraire an'izay ny zavatra miseho. Matokisa nareo. Tsisy hafa-maina zany eto rehefa mamofo misy zavatra tsy mazava ao anatin'izay. Io resaka sakafo io hitantsika mandeha ny ankety misy ny voasambotra fantatra ihany ny marina amin'ny farany. Io tsy zavatra mety asitrika io. Ka n'inon'inona zavatra mandalo amin'ity firenenantsika ity eto zany rehefa zavatra tsy mazava dia anjarantsika zany no mamoaka an'izay mazava zay. Anjarantsika zany mitaky hatongavantsika amin'izay mazava zay. Satria betsaka ny zavatra nolazainao teo, misy ny fanakatsakanana tsy hiteny, misy ny fanakanananao tsy hanara-dia hiaraka amin'ireo izay olona hikaroka an'ireo sambo ireo, misy ny teny mahery izay nazonao, izay zavatra izay angamba anie tsy fotoanany ny fotoanan'ny zavatra ohatran'io. Marina fa samy mafana ny olona tsirairay, misy ny very zanaka, misy ny very ray aman-dreny ao anatin'izay, fa kosa ny zavatra tokony hatony antsika ny fitadiavana azy io am-pilaminana ahitantsika ny rariny. Ka miditra antsika izany amin'ny olona izay handray fitenenana manaraka. Za dia efa miteny aminareo izay zavatra rehetra rehetra mila ho ampitainareo amin'ny filoham-pirenena, amin'ny tompon'andraikitra dia aza tsitsiana fa teneninareo. Zonareo feno rehefa tsy hiteny an'io nareo dia zay. Aza aza manome tsiny nareo fa anaonareo tsiny vatatenanareo. Inona moa no tokony hampipetrapetraka anareo amin'izany? Ianareo no tompon-kavana mivantana, ianareo no tena marary mihoatra ny tsirairay dia tokony zay dia takionareo zay zonareo zay. Zay angambany taperintsika eto dia miditra amin'ny fianakaviana manaraka koa tsika zany mitondra fitenenana koa. Toy ny fanazavan'i Papa iny satria mety tsy tsy tonga anao taprès manko dia tamin'ny zoma teo nisy fivoriana nataonay solontenam-pianakaviana miaraka amin'ny fitondram-panjakana ao anatin'ny DG ny APMF ny préfet ny directeur président sa directeur ny ministère ny transport zay tao anatiny tao koa de nite teo zany niteny indray mpandeha satria tamin'io vao nahalalako hoe nisy an'izay appel sy ny tariny zay de teo zany niteny hoe nisy any zavatra ohatran'izao de le préfet teo koa vao nafantatra an'le hoe iny appel sy ny tariny iny satria tamin'iny fivoriana iny vao natoro le izy hoe ay ve misy an'izao ozy izy le préfet zany nefa nareo efa nanao enquête taloha zany tompony sambo zany fa nanao enquête solontenam-pianakaviana fa nanao enquête fa navita an'izany daholo zahay fa ny mahagaga zany le misy sasany mitaraina manao enquête nefa rehefa avy eo tsy henoina le izy. Dia tamin'io zoma teo io izany vao taitra ireo hoe hay ve misy an'izany indray koa hozy izy ireo izany amin'ilay appel sy ny tariny. Dia izay zavatra izay izany tiako ampafantarina foana koa hoe tsy tokony hipetrapetraka izany. Dia nanapa-kevitra koa izahay satria izahay koa efa nangataka hoe avelao hisy solontenam-pianakaviana mandeha any Somalie satria efa henonay maro mihoampampana ilay izy plus an'ilay localisation izay hitanay tamin'ny téléphone vao may maharesy lahatra anay hoe ahiahy tsy havanana, aleo misy solontenam-pianakaviana mandeha any Somalie mijery an-toerana ny zava-misy any hoe aiza marina le olona, le havanay ireo izany, de izay izany ny zavatra fa misy de izay no tohian'le resaka ny papa teo izay zavatra izay fa mbola manentana, manentana antsika rehetra rehetra izay mbola tsy natao enquête, tsy nanao enquête solontenam-pianakaviana mba hanao enquête fa avy amin'izay no ahitana ny marina amin'ity raharaha ity. Za zany ny zanako faralahy le miaraka amin'io sambo any miasa amin'io sambo io zany de za zany nanontany za ino ty Miara miasa am babany, baban'ny zaza re, baban'ny zaza iny zany hoe zanakanao moa za fa lasa sao dia niaraka taminazy zany le zaza da ah zanakanao izy tsy niaraka tamin'ny zanako satria zanakanazy commandant nandeha any Tanzania nanatitra entana araka ny tenin'io babandreo io zany dia ao izy za fa anontanio koa Zaho sao dia mahita sambo izy na takan'izany fa zanako io fa tsy niaraka taminazy, dikan'izay niaraka amin'ny sambo hafa, aa tsy niaraka hozy izy, dia nanontany amin'ny téléphone izy, dia ho nambaran'ny izay io zanany io zany an, mbola any ivelany izy tamin'io, hoe za hozy izy zany nahita sambo, naheno vaovao fa hoe nisy. Zavatra mipoaka sambozy an, dia namonjy taritina amin'ny nosy, dia sambo nefa nosy izany tsy dobo ary tsisy maty osy ny olona, dia za moa zany saika mbola hanontany hoe aiza ho aiza io nosy io, tapaka le fifandraisanay satria za boka ta Fianarantsoa, za miantso azy aty Majunga, izy miantso ny zanany any any Tanzania, ke mahery hono inona ty rivotra tany, de niverenan'io zanany io an tsy nandeha sambo tsony izy fa nandeha roplanina, de araka nambaran'io zanany io zany fa hoe io olona nitondra an'io sambo io izy an, io izy zany sambany sambany nandeha ozy izy, sambany nitondra sambo ozy, satria ozy izy hay ozy izy zany na ny lalana tsy hitany, fa raha ohatra fa zatra nitondra sambo izy an, mahita lalana fô, zay zany fanambarany, he za zany za zay koa zany saika mbo handeha hanontany ndraiky babany any antranony, de ndraiky fa tonga eto izy de hanontaniako mivantana aminazy hoe aiza ho aiza nosy nahitana naharesanao nahitanao an'io nijalian'io sambo io, satria mijanona amin'ny nosy hono izy, fa tsy hay nosy io na nisy olona nisy olona nipetraka zany na tsisy nipetraka. Zay zany. Ka nareo zany fa isan'ny nanao enquete koa? Aa za vao tonga tamin'ny ahy tamin'ny mariva avy tao Fianarantsoa. Tsara manko nareo zany mandalo an'izay zany de mba manome an'izay information zay ny tompon'andraikitra zany. Manamora satria piste koa anie zany zay e. Ie ka. Ka za manko le mbola hia hifampiresaka tsara amin'ny commandant io hoe aiza ho aiza le nahitanao an'io sambo sy le nosy izay ni-posteny zany. Zay zany tiako hanontaniana. D'accord. Ya. Ka za zany mangataka amin'ny fitondram-panjakana za mba hitsangana satria olona mizaka zom-pirenena malagasy ny olona izay ao anatin'izy iny. Ka tokony mba mitsangana koa ny mpitondra fanjakana mba handray andraikitra amin'ny maha asany azy satria manana filoham-pirenena ny Malagasy ary manana filoham-pirenena koa ny olona izay toerana izay hivantanana io. Ka tokony hitsangana izy na même ny ministre na premier ministre mba mitsangana satria olona Malagasy dia olona ao anatiny. Mbola misy manan-kolazaina ankoatran'izay? Nareo mahazo miresaka ato, ato tsisy olo tampenam-bava, tsisy tampenam-bava tsika ato a. Tsy ohatran'ny mamonjy fivoria ary hoe ty any mahazo miteny, ty tsy mahazo miteny. Mahazo miteny nareo. Après an'io tsika manao interview miaraka amin'izay rehefa avy eo. Mbola misy manan-kolazaina ve? Fisaorana foana nenay zany hoe amin'ny leny vita rehetra rehetra satria efa misy andiany nanao foana zany ny amin'ny fanjakana dia efa nanao be foana koa ny ny tompon'ny sambo dia fa mila hoe mba fanampiana foana koa zany izy satria zay indray no mahatsapa hoe izay zavatra hoe teneninay aminazy izy afaka mandray foana hoe inona koa no tokony atao inona koa no tokony atao fisaoranay be anazy rehetra izay izay zany hoe tiako hoe ampitaina fa mba mila fanampiana zany izy amin'ny amin'ny mpitondra fanjakana rehetra rehetra izay misaotra betsaka. Za ndray moa zany dia mankasitraka feno an'i monsieur le député Bon, ya, mazava volagna jiaby regny Tsy tsy nipetrapetraka ary fa nisy nanolotra ny le témoin par appel. Apetrako amintsika jiaby, antsika jiaby mampiasa téléphone portable. Fagnazavan'ny ray aman-dreny teo igny hoe nifamatra reto lohandoha mpisoron'ny orange tsy haiko mandarine tsy haiko voangy zay reto hoe Ah message zany. Oh zalah. Oh zalah. Manakory leroa fitandrinesanareo zaka iny de ianareo sahy miteny fa hoe aa Message zany. Ario am poubelle na aria jangoany ny telephone nareo fa tsy hainareo mampiasa anazy. Abakeo anareo tena hoe manakodraba vahoaka, manambady vahoaka. Rango am président jusque aminareo mpitiraoaka. Ialako tsiny, ialako tsiny e! Maresaka loatra fanabadonareo vahoaka e! Zaka appel mazava iny. Sakinao mokotary moutarde. Sakinao Hashim kely. Indrindra fa nao Abdala tompony sambo hoe fa aha message zany. Manino tsika manao karan'io leroa? Tena manao loham-bodiny le zanatany mihitsy nareo ay. Ny anao tsy hitanao tsy problema. Atao zao tsy miraharaha ny anao fa vahoaka malagasy zanaka andreo any taola taezagna andreo io ingahy ataonareo tsinontsino ataonareo zay amin'ny tiavanareo izy mba apitrako ny question aminareo anareo volana reto tgv tsy haiko mapara tsy haiko salopara tsy haiko nino reto Nanomboka sept février 2009 nareo fa mamono olo jusqu'à ny ankia. Mamono olo foana zaka ataonareo tanatin'ny 16 taona. Mba nataonareo moa statistique ny olona novonoinareo tanatin'ny 16 ans zany? Mba isao koa ny Vahoaka malagasy vonoinareo. Rehefa nareo pigeon colombe fa rehefa vahoaka madiniky hibou vorondolo oh oh fa manino tsika manao toe-tsaina karan'izany. Rehefa zaka mikasika la famille na zanaka n'olona ao amin'ny mpiara-dia aminareo, ah! Mihetsika malaky nareo. Ry bomba zany, ry tsy haiko missile zany an, mihetsika jiaby, minisitry ny tsy haiko filaminam-bahoaka, oh mandeha fanadihadiana. Ha! Fanadihadiana ty tsy mety misy farany. Fa ino loatra le fanadihadiana tsisy farany? Iny e nambarako tam publication nakay hoe mamy zalahy seza pitranareo io misy fandrama, masiro vondraka zalahy, vola pesos hanapenany ry ravatomanga tenkilotry ndraiky ry razozo ankodavitry de nareo jiaby tampi maso tampi sofina tampi vava any ka sisa mba miteny fitombenanareo mangetongeto fa ry zavatra rehetra misy lavaka am vatatenanareo tampina miala tsiny e miala tsiny e zaho tsy niteny anareo tsy nanao ary za tsy ni contre ny zavatra ny tsy nataonareo fa aza batoina le vahoaka e Zao nefa niteny teto. Nandeha tsy amin'ny lera iny sambo iny niala port-n'i Majunga. Olo miasa am port teo. Ary ao anatin'ny APMF-nareo Majunga io no tena nanan-kay zaka zany. Maninona nareo tsy masaky mamaly? Ary zaho tsy hanambara ia olo io. Parce que io olo miaraka aminay. Maninona nareo tsy masaky mamaly? Ny forcena io sambo niala tam port. Miala tsiny aminareo e. Ianareo nefa zatra manao zavatra en force e. Zaka tsy mety forcenareo. Ah couleur ty noir ah ah orange. Aza forcena karaha zay zaka zalah. Aza atao karaha zeny. Anareo ne zanaka anareo milebaleba any ivelany. Na tsy mianatra na mianatra 30 andro fanjava raiky zanaka anareo fa reto zana-bahoaka zanaka anay rahalahinay na bavinay. Ataonareo takalom-bola any ivelany. Miala tsiny aminao Rajoelina Akodavitry. Anao tsy mahevoko. Zao mbola tsy nahita Rajoelina hoe nahevoko zany na praiminisitra na minisitry ny defense na nareo am gouvernemanta i aminareo mba nahevoko mba mbarao nakay. Ao nareo manabe kibonareo kizembindrazana jiaby afera maloto to iainan'ny vahoaka malagasy. Sao fa ny tenanareo tompon-kavana teto, nameko solution nareo teto, mitambara raiky nareo jiaby na nareo boaka Majunga na nareo boaka Sava, mitsangana nareo midana manatona minisitry ny transport maritime, rehefa tsy mandray izy Alevo sary, alevo video. Napetraka eo nareo gouvernement hihaino vahoaka araka anaraka tenin'ny vahoaka fa tsy napetraka eo nareo ho popety fotaka na saribakolin'ny ntaolo. Miala tsiny e. Ny magnangy fagneva mapaso azon'ny mafana hoa ny lehilahy Kibo kizembindrazana tsisy zaka manjary Madagascar. Miala tsiny. Zay fa niteny teto. Rehefa zaka misy fiatraikany amin'ny vahoaka na resaka velon-tena io na resaka sosialy io, a io tsy maintsy idiran'ingahy Tainkilotry Ravatomanga koroka, a io tsy maintsy potehiny e, satria matahotra izy tsao tsika vahoaka ho mpanarivo mandilatra azy, izy angaha mpanarivo, izy manao fiainan-koroka na hevoky tsy mitady halatra to. Zahay fa niteny teto faha ela nitenenanay. Io APMF io ny an'i Ravatomanga. Ladoany io efa nalain'i Ravatomanga. Ravatomanga ty ma ino? Mahomet? Sa Jésus Christ? Sa Masinda Joseph sa Masinda Pierre? Azafady zalahy. Zahay fa niteny omaly za fa niteny mbola nampodiko hoe manao vazaha mody miady reo mirahalahy reo. Ankodavitry ndraiky koriky. Rajoelina ndraiky Ravatomanga. Niresaka za teto accident ny hélicoptère iny. Zao ny teny, rehefa zaka fly Hoy izy izy ny anglisy fly zany manidina. Rehefa anarany ny aeroplane io tsy maintsy misy boite noire. Na hélicoptère io na alicoptère io na ino tsy maintsy misy boite noire. Tamin'iny niteny, miala tsiny aminao ray aman-dreny, Général Gilet hoe efa mandeha ny fanadihadiana. Hazalahy, firy taona androany nipoahan'iny hélicoptère iny? Aiza le fanadihadiana nandeha? Aiza le résultat? Aiza le boite noire an'le hélicoptère? Anareo k'aza miteny nakay ah tsy hita nijibika ambany ranomasina nanao Titanic any boite noire iny, non. Aza kadalaina le vahoaka. Izy nazavain'i papa teo iny an! Hoe niala teto sambo iny contre technique ok zaka jiaby ok ka manino tsy hita basy. Bokeo koa nareo miteny nambaran'i papa iny ah tsisy zaka misy anie amy sambo iny, aia basy ny tena marina. Atato botrinjarina ody aminay ary Anosibe Ambalamanga ary mba misy GPS portable io ny misy GPS matoa reto ray aman-dreny reto ny teny rehefa niresaka tamin'ny zanaka ndre reo nanao localisation nahitana hoe Entre canal-n'ny ranon'i Mali sy Moroni na hoe Kenya sy Tanzania sy ny forongony, ko maninona anareo tsy taitra basy? Raha mbola mafana ny vy de veleso fa aza andrasana mangatsiaka. Manino tsika manao toe-tsaina karan'io? Fanontaniana apetrako aminao zany Rajoelina, manino nareo mpitondra reto manao toe-tsain'ny zanatany? Tsy itenenako le jilamboto na jilambavy. Lalaovinareo ny fiainam-bahoaka. Za boko fa niteny omaly zaho tsisy le temps hijery Rajoelina andehanao maneke am tvm sy rnm. Zaho tsisy le temps andeha hihaino Miora. Andeha aseho maquillage nazy na andeha enao maneke anazy amy tvm na rnm parce que zaka efa planifier jiaby question reny fa zay ka aza kadalainareo aza kadalaina zay e ino koa le ministre professeur du salon zely Ah io ne laboratoire efa misy deux siècles ao à Strasbourg io, anao miteny le araiky Strasbourg tsy nanao le raha, nakaiza basy le ambiny tsy naboaka. Apetrako aminao zany fanontaniana zany professeur Zely akomba nataony. Anao navita namoaka video le valavo nataonareo andrana. Ka manino tsy sahinareo aboaka le résultat? Publier le résultat e! Zay ndray tsy nandeha l'école suisse, zay ndray tsy nandeha l'école Dubaï fa zay mahay mamaky na teny vazaha na teny anglisy. Fa zay k'aza badoinareo. Rehefa zaka tianareo publier-na, oeraoeran'i Rajoelina mizara vary, mizara zavatra mamono vahoaka, Publier-nareo ary malaky anareo mi-publier anazy. Fa maninona le résultat tsy sahinareo publier-na? Nanino tsy sahinareo nitenenina? Anao ne niteny minisitry ny fahasalamana hoe laboratoire efatra. Ko maninona tsy niteneninao aiza avy le laboratoire efatra? Fa Strasbourg sy ny Maurice nitenenao de tsy naboakanao. Ampahibemaso le résultat. Dikan'izany, ao raha. Manino tsika manabady vao jusqu'ombia nareo mba hahatsapa tena hoe Zaka ataonareo nefa tsy manjary e! Zaka ataonareo fa tsy mamango e! Anareo koa fa lany clé. Mialà ny fitondrana, simple, zaka zay nampodiny aminareo matetika. Fa aza vahoaka rebirebenareo. Karaha io nataon'le kotsatsa mpanakanto iny. Nihina cocombre iny. Nitsangana jiaby anareo tamin'ny gouvernement. Navy koa ty anniversaire ty nanaovana émission spéciale amin'ny rnm sy ny tvm io ma babanareo sa mamanareo manino nareo tsy nanao tany amin'ny viva viva ne télévision na rajoelina nanino nareo tsy nandeha tany amin'ny freedom freedom anie ny ravatomanga e Fa tsy ao amin'ny fananam-bahoaka anaovanareo fandaharana de lainga variraraka aboakanareo. Miala tsiny laolo ay. Mbola sahy hiteny ino anareo zeo amin'iny zaka iny. Ino zao zaka ndeha valianao abdala anao tompon'ny sambo nandafo billet. Io ne teneniko anareo zao te tena tsy amy maha valahiko anazy fa amy maha olom-pirenena anazy honorable Afakandro Christian mbola tsisy député masahy manao ny ataony io miboaha eto mitsangana eto fa le député sasany Ah! Andeha noeraoera am radio am television mitety television jiaby karaha ringahy tsy milanja gisa Raholidina zany. Nefa ny zaka atao tsisy manjary. Mitodika minisitry ny filaminam-bahoaka za. Zao tsy mampiditra adim-poko ary zahay ato amin'ny MRFM source zay tsy mampiady foko contraire zay mampitambatra foko. Tantara tsy fanadino il y a quelques mois. Miala tsiny aminao zandry lahy be mamy fandrama sy ny vady aman-janakanao. Miala tsiny koa amle ray aman-dreny Maty tsy am lera le zanaka an'olo vonoin'olona. Mitodika amin'ny minisitry ny filaminam-bahoaka za. Nataonareo domitapina tsy nisy tohiny mandrak'ity ny androany zanakanay boaka avaratra. Zanaka ny Bemana na Fandrama. Aiza le fanadihadiana? Aiza ny résultat? Hum? Fa rehefa zanaka ny avaratra mivarotra quatre et soixante sept, ah nareo malaky, fraction de seconde nareo samborinareo olo mivarotra katy. Mba hitanareo normal leroa zaka ataonareo? Mba hitanareo logique ve ny fiainana iainanareo? Normal anareo mahita izy tsara parce que nareo koroky ndraiky ankodavitra jiaby tsy mahevoko mitady mihinangovim-bahoaka. Vahoaka efa tsy miasa. Na loziny anakiray tsy voatsangan'i Rajoelina tanatin'ny 16 ans. Ary mijapy lozin'olona efa mitsangana mandeha tsara. Ohatran'ny olona mijapy bus. Zay boko anisan'ny japy bus taloha. Tantananarivo teo. Manao baban'olo, manao copie tsy zanaka anazy amin'ny raha ataon'olo. Mamorona, manangana! Fa tsy ny ataon'olo ndre anaovanareo sandoka. Rehefa nareo mikasika anareo ah mailo ery nareo mitsangana. Fa rehefa zana-bahoaka de sahy milaza anao Rajoelina hoe ah za tsy matory andro aman'alina mandinika, normal anao milaza iny satria anao nanao copie coller ny an'i président nao Macron, Macron anie niteny an'iny taloha e. Ka zay boka izy volaniko zay zandry, magnano copie tsy zanany ty fitondrana ty fa zay foana zaka ataondreo manao copie tsy zanaka andreo. Ny manao manangana tsy ataondreo, tampoko manangana trano vato mijoro. Ary manara-penitra lekôly lekôly tafon'ny trano mijoro trano vato. Oh l'hôpital manara-penitra, hôpital des assassins oui. Atsika raha niheno tenin'ny papa reny ndraiky ray aman-drenin'ny rahalahintsika sy anabavintsika anatin'ny sambony teo an, mitovy tsisy valaka Amin'ny zaka nataon'ny dokotera empoisonnement. Mitovy. Hoe raha tsy miala eo anao za tsy hijery zanaka anao. Mitovy am'izay koa ito. Hoe anao tsy mahazo mandeha, hoy izy izy mokotary moutarde. Anao tsy mahazo mandeha fa tsao hanahirana olo am'sa. Angaha izy io zazakely. Na misy fahatairany ara. Angaha izy zazakely hoe tsy hainy zaka hamono anazy mokotary e. Minonono, minonoa fô nareo ndraiky misolelaha fa mbo avy aminareo ny andro raiky. Aminay avaratra any volaniko zay mihina tsivakigny tandry vavanay bolongany araiky fa anareo tsy tandry. Misy farany raha jiaby. Ino zao zaka andeha teneninareo? Ino zao zaka andeha azavainao minisitry ny pêche maritime? Ambaranao adinako minisitry ny pêche, anao niteny fa hoe ah tsisy mpanarato maventy mangala n'importe quoi an-dranomasina. Ka maninona ao zao tsy miteny basy nandeha samba? Anao ne tompon'andraikitry ny ranomasina e. Hay anao basy tsy miteny. Vaovao pesosy, firy miliara ambaraona anay? Zao miteny. Kabary ty aza ataonareo kabary ny vy lava na kabarin'i Boro, na kabarin'i Chicago, na kabarin'i Monaco, na kabarin'i Madame Chabot. Bo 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 jiaby bôka reo. Jusqu'à tam Boro. Zaho tsy mangataka aminao Rajoelina hoe ndana ndray anao manao émission spéciale ka io ndray raha ihany filany filany. Tsy any ny solution. Bougez vos fesses. Anao nanao werawera hoe ah misy hélicoptère ny tafika, ah misy avion nomena ny an'ny tafika. Koa maninona nareo manafatra avion baka Maurice? Misy antony ao. Tampoko nanafatra avion baka Maurice, tsy ambela mandeha koa le fianakaviana. Na nandeha le fianakaviana, Ko nanina tsisy solontenan'ny fanjakana niaraka tamin'ny atsantsa? Sao de ho an'ny antsantsa io koa nareo, atsantsa boko requin. Sa mihina olo io atsantsa io, requin i requin sambo requin io. Ah tamin'ny tambario be tary boka tamin'ny 68 78 remorqueur requin nihina olo. Ka sao de zany koa tsy andehananareo anatin'ny zaka ty. Sambo atsantsa sambo requin ty. Aza badoinareo zalah vahoaka a. Zahay mba te finaritry. Hum. Anao no maly ny teny. Misy tapany Tamin'ny zaka niresahanao Rajoelina nalefan'olo taminakahy. Resaka journaliste. Rajoelina na minisitry ny seraseranao io mbô tsy atahorako koa resaka journaliste zany na resaka serasera zany na resaka culture zany intsaka fa anao Mbola tsisy zaka atahorako anao na fahaizana fa zaho tsy maniry andeha hanambaka vahoaka zay amin'ny RMFM source zay tsy maniry andeha hanambaka vahoaka fa zay hiaro vahoaka zay aviny amin'ny tenan'ny vahoaka hoe ndao tsika jiaby miaraka mitsangana fa mafy ataon'ireto malfaiteur reto. Ino kabariny omaly? Hum! Razozo, anontaniako anao hoe mba impiry moa anao zay nataon'ny RFI interview? Télévision teneniko. Mba impiry sasasasany amindreo gouvernement-nao reo nataon'ny mpanao gazety vahiny interview, anisan'izany ingahy Bomba, nahita fa bouchon na hoe embouteillage any aminay anie mampanakarena olona, de sahanao miteny Rajoelina hoe tsary nisy mpanao gazety atao interview raha tsy teto Madagasikara, oh mon Dieu Seigneur! Omeko santionany vitsivitsy ianao Rajoelina. Asaivo mijery minisitry ny seraseranao cheveux maïs. Misy fandaharana iraisam-pirenena atao hoe envoyé spécial. Misy fandaharana iraisam-pirenena atao hoe zone interdite. Tsy haiko anao na mijery, tsy haiko na le lunette-nao koa efa mila soloina, raha mijery an'ireny envoyé spécial reny ianao, misy ny atao hoe MC, hainao dikan'ny MC? Maître cérémonie, na hoe Tompon'ny fandaharana, journaliste anarany. De misy le hoe reporter, journaliste anarany. Alohan'le fandaharana aboaka Le asa nataon'le reporter tam tany nandehanany tany, mazava ho azy le maitre ceremonie na le journaliste tompon'ny fandaharana mampivahiny le journaliste reporter namany mifampanontany apetrahana question izy nanahoana ny tany, inona ny zavatra misy any, kabary jiaby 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 jiaby. Fa nga sy ambaranao journaliste anao baikoinao sy tapenanao vava commandinao hoe eto eto ny question eto eto ny question question trois secondes anao mamaly 15 minutes nga zany izy ty zany mahabado anao président asa tsy tokony diranao Idiranao anao lasa miteniteny foana de ampiteneno reto gouvernement nao. sy ny mpitiraoakanao reto fahatany anao amy télévision sy radio. Na anao mitety faritany ara président tsy mba tsy tsaroany so tsy henony sofinao ne zaka tenenao tsy aminazy fa de midariatra. Karaha rivière de la colline Midariatra tsisy ndray vato tsy matohana anazy, tsy henon'ny sofinao ve zaka tenenao hoe tsy aminazy anie zaka teneniko zany e, fa inona nanirahin'ireto olona reto ho teneniko Andriamanitra ô! Aleo dokafako kely anao, karaha mba anisan'ny olona intelligent anao zalah, namena trophée, mba firy zay trophée nazonao tatsy Qatar? Tatsy Arabie Saoudite, tatsy amin-dry zalahy bory satroka reto. Dikan'izany ianao nifidy. Matoa anao tsy mahay fandehany hoe inona ny atao hoe journaliste. Jerevo le ianao natao interview tamin'ny RFI, journaliste firy teo? Anakiroa. Mametraka fanontaniana raiky de mifampiresaka izy roalahy. Nefa ny samy journaliste de apetraka ndreo fanontaniana aminao de milaza ino koa anao amreny tsy journaliste reny zany fa journa ino za tsy ambakainao resaka asa journaliste président 25 ans service zao tamy resaka journaliste tsao tsy hainao Fa aza miteniteny foana. Rehefa zaka tsy hay président aleo mangina. Zay mangina volamena. Tsy dia mambaranareo karaha journaliste ny ambario be ao tapenana vava. Tapenan'i Ravatomanga vava jiaby journaliste. Aza atao zany le vahoaka. Hum. De tsisy tahotra sy henatra anao président manao le émission Maninona tsy sahinareo ny invité sur plateau solontenan'ny fianakaviana niharan'ny fahoriana? Farafaharatsiny Maître Eric solombavambahoakan'ireto niharan'ny fahoriana reto mba ni invité-nareo tam plateau ny moaly fa tsy sahinareo. Procureur ry Tsy haiko ino procureur maha procureur anazy. Tadidinao teny nataonao procureur hoe raha mbola tsy vita ny fanadihadiana, raha mbola tsy hay ny tena marina, Tsy azo tenenina le singa. Maninona areo omaly basy niteny singa? Angaha fa vita le fanadihadiana? Ny omaly anie nareo niteny singa. Cerise de diable ndraiky belladone. Fa maninona anao tary niteny hoe ah mbola tsy azo tenenina? Maninona tsy samborina? Tompom-pety. Maninona tsy samborina le papa sôsy? Balthazar hoy izy zandrilahy honorable fidely zay. Miala tsiny zandrilahy manonona anaranao. Hum. Fa eto ah cousine cousin cousin cousine. Amaray avy koa hafa ino koa tonton tantine tantine tonton koa. Afaka maray ino koa Papi mami mami papi! Ho tapitra ny dictionnaire. Anao ne président zao fa ela niteny anao président. Anao sady organisateur, anao sady MC, maitre cérémonie, anao sady musicien, danseur, chœur, soliste, accompagnement, bassiste, batera, saxo. Ha! Ka inona fotsiny invitena an'ireny ministre sy ny procureur ireny tary? Natao haingony plateau? Handeha hanao an'izany koa anao zao marefaka maraina hoe hay hiantso ny minisitry ny pêche, transport maritime, hiantso hiantso ny DG an'ny APMF tsy haiko hiantso ia Abdala Rosalie Rosala. De tsy sahinareo hiantso solontenan'ny vahoaka? Solontenan'ny ray aman-dreny manan-janaka anatin'iny. Mba eritrereto Rajoelina, 30 ny olona anatin'iny. Sa mila ataonareo karaha sambo gasikara koa mandrak'ity ny androany? Soa ihany, sasasasany tanatin'ny sambo gasikara reny monina mipetraka aty ivelany. Dikan'izany tsy naty ny olona tao anatin'ny gasikara. Ka normal amaranako azy dia ny fanjaitry dia ny taritry. Normal raha zanaka anareo mieboebo nefa zanaka anareo moa ino place-ndreo amin'ny gouvernement? Zanaka anareo inona ny place-ny amin'ny fitondrana? Mba ambarao zay koa. Zanaka anao miseho azy rôly aminay ambario be ary zay tsy mila. Ankarabe, zanaka Ntsay Christian miseho anandreo rôly. Karabe ma ny babanareo sa ny mamanareo? Ampariho be ma ny babanareo sa ny mamanareo? Teninao zany Rajoela ampodiko aminareo mpitondra. OMC aminay ao sady gila ny marenina, ny moana, ny jamba. Ny sisa any ka miteny amindreo fitopendrendreo mangetotra. Basta. Nefa tsisy mahasahy miteny. Mamalia eto anareo MC masaky mivola fa azay ny teny. Mbola resahako eto fa miandry kely atsika. Dossier nidiran'io Greenland, Green Madaland io tambario be. Olo baka io nosy kely mariny zay io nampiditra an'io teo. Nirahana nitondra an'io teo fa miandry dossier kely atsika. Za nga hitsitsy aminareo. Olo baka amy nosy kely aminay eo, ambadikin'ity nampiditra green madalon ty manao raha tsy fatao aminay ambario be. Zaho tsy mitady plasy, bôkô za tsy mitady vola, vola anretiretinakay mampinakay. Ewa, zaho tsisy piso, zaho tsisy rabosy, vola niretiretinakay mampy anakay, ka ino nde tsy akaraiko sezy mafaika fa nasianareo badrie ndraiky idimareo, petraha eo fa nareo, ndana ataovy. Manosika anao mihitsy zao Rajoelina, ndana ataovy changer ny constitution, mahazatra anao boko zany. Fiainanareo am tgv manitsaka lalàna, mandrobaka lalàna, ndana ataovy. Ah, efa fantatray ny camion nangalatra gasoil, ko maninona tsy arretenareo? Tsy sanao. Ah efa fantatray ny réseau reo mpangalatra sy mpandrava tanim-bahoaka, ko maninona tsy arretenao? Satria tsy sahanao. Ry vahoaka malagasy, mitodika amindreto ray aman-dreny anabavy, reny, manan-janaka anatin'iny AW-n'i Rosalie Abdala iny, mitsangàna nareo, aza mihemotra zany, marandray matsana ataovy karaha odin'ny dokotera miditra amin'ny Abdala ry, na tezitra izy fa zay boko fombany, rehefa tratran'ny marina manko izy manao vava be, zeo izy iny vava kely, manao feo be janga, kely feo marary. Ka hamaranako azy, ty. Hira ty atolotra ho anao Rajoelina. Atolotra aminareo e dimy enina fito mianadahy nomaly tam plateau. Dédicace ho an'ny gouvernement koa hira ty. Andrano ny résultat cousin cousine. Rehefa ho hita koa résultat n'io sambo io, azovy koa. Tonton tantine. Rehefa misy zaka hafa koa avia koa. Mamie papi. Rehefa avy koa manaraka aoriana am papi mamie. Tel père tel fils. Ao tel mère tel fille. Mba mahalala menatra nareo zalahy. Mba mahalala menatra. Hum? Ka amaranako azy ry mpitondra malagasy. Oka zay ny fanambanimbanianareo vahoaka. Tsy vitany anareo ray aman-dreny soit disant hoe hitondra Madagascar hamirapiratra nefa ny Madagascar maizina jusqu'à kata zanaka taranaka anareo mbola masehonandreo rôly amy tanàna any. Ataovy aminakahy. Ka anaovako veloma amintsika jiaby amy manaraka koa. Samy manao week-end sambatra aby antsika. Salut, ciao, bye.